Magnano mbola tsara antsika jiaby amin'ity maraindraignin'ny dinainy herignandro faraparany amin'ny fanjavan'ny février ty. Wassalamo alaikum warahmatullah wabarakatuh koezy ray aman-dreny ry zoky isany. Volagna tsy valiagna aminay tsy possible. Ary volagna tsy mendriky tsy maintsy valiagna. Fandaharanantsika niany generaliseko le raha, globaliseko le raha, fôtony fanjakagna ty magnabaribary, magnambany vahoaka andesiny. Nefa ny adignan'ny fanjakagna ty fa feon'ny vahoaka anie feon-dragnahary. Adignan'ny fanjakagna ty fa tsy olo araiky aroe telo anie nagnapetraka anareo tamin'ny fitondragna. Adignan'ny fanjakagna ty fa. Coup d'Etat no navianareo tamin'ny fitondragna. Hain'izao tontolo izao fa coup d'Etat navianareo tamin'ny fitondragna. Adignan'ny fanjakagna ty fa tsy vahoaka no tsy tia hamaly anareo fa tôfoko, hempaka, kajo. Vasira aminareo zao tontolo izao memoire indrindra ny vahoaka malagasy. Ny vahoaka malagasy vasira aminareo fotony torogninareo fitaova mahery vaika, torogninareo fitaovagna mamono, Torogninareo herisetra. Tsy ny vahoaka anie no mitady provocation aminareo fa anareo no mitariky provocation amin'ny vahoaka fa tsy voasitrikinareo raha zegny. Ke eto za globaliseko koragna hamaliako ingahy Andry Rajoelina. Za am place-nao Randry Rajoelina, izy koa anao ray aman-dreny mitondra Madagascar marigny, tsy tokony karaha regny réponse-nao, ary tsy tokony karaha igny volagna nandesinao amy vahoaka, fa anao moa saribakoly napetraka io. Anao moa nagnano fanonganam-panjakagna tam 2009 de nataonareo sorogno ny vahoaka malagasy ny 7 fevroary. Aleoko globaliseko koragnanao Rajoelina, tsy haiko tam joma zegny tsy haiko tam biagna anao nagnano fizaragna raha ho an'ny traboina. Antsika vahoaka malagasy na ny afovoan-tany na ny côtier na anareo namagna sakaiza havagna any ivelany andaforia tongava saigny fa ela zay nagnambaranareo tongava saigny ampodiana jironareo. Fa reto olo malfaiteur dahalo plus que dahalo reto mpamono olo, mpampigadra olo, mpandrava ran'olo, mandehandeha razagnan'olo. Andry Nirina Rajoelina zandrilahy, anao ma mihevitry vahoaka malagasy magnadina ny natao reo? Non. Indreo magnavaka raha tsara, indreo magnavaka raha ratsy. Nanegniny ireo ny fitahinao. Nanegniny ireo ny vonenareo. Ka mangigny mizaha sisa ny azondreo atao ao. Karakôry zandry Asimo? Ndaiza magnano zegny? Reo tsy endriky resy, fôtony reo tsy endriky niady. Fa andran'reo miady, eo tsika mizaha hoe azovy ny handresy ary azovy ny resy. Ho avy tsy ela raha zegny. Anao Nirina Andry Rajoelina magnano anao rôle magnadio tegna maximum zao tontolo zao mahe du nord au du sud, du l'est au ouest, les huit points du monde mahefa anao dictateur. Valia volagna anakahy zay anao koa fa matra. Tsy vitany anao dictateur fa reto mpiaradia aminao misolelaka sady minono reto magnararaotra ny fahalemen'ny vahoaka de ataonareo amizay itiavanareo tao izy ny vahoaka. Ke eto valiko jiaby volognanao regny. Andry Nirina Rajoelina. Anao nivolagna fa mila ovagna toetsaigny fa ny toetsaigny tsy mampandroso Madagascar. Azovy ma ny ratsy saigny? Azovy ny ratsy toetsaigny? Mba valio koa za. Anareo nitariky olo tam 13 mai 2009 nataonareo takaloigna vahoaka amanjatony sa le vahoaka mivolagna raha tsy manjary ataonareo. Zao tontolo zao nefa mahay tsy manjary raha ataonareo. Fa tsy niany anao ndeha volagna hoe noho ny ataon-dry sasany. Tohona baka le sasany karaha ataonay manognona agnaranao. Fa magnino tsy sakinao tohonigny le sasany? Agnatin'le sasany io anie vahoaka. La plupart ny tsy nankasitraka ny filatsahan'ingahy Richard Popman tamin'ny Union Africaine dia ny vahoaka. Nasehon'ny vahoaka, nabaribarin'ny vahoaka fa tsy ankasitrahin'ny vahoaka ny fitondragna ndesinao malfaiteur, assassin reto eo anivon'izao tontolo izao. Fôtony tsy toe-tsain'ny zana-bahoaka malagasy mandeha magnarato anareo regny agny agnivon'izao tontolo izao. Andry Nirina Rajoelina, ry mpiara-dia miaraka aminazy, ry tgv, ry Mapar, tsy haiko ry Orange, tsy haiko ry Voahangy Adignanareo raha nataonareo 2009, adignanareo raha nataonareo 2018, adignanareo raha nataonareo 2023. Niany anao filoha mpitariky ny antokonao, filohan'ny firenena malagasy dia mivolagna fa hoe Toetsaigny mila voa ovà voalohany toetsaigninao. Anao ndrindra ndrindra Rajoelina, ovà voalohany toetsaigninao fa anao tsy managna toetsaigny olombelogno. Za tsy mahay ino toetsaigninao. Ary ambarany mpiaradia aminao sy ny gouvernement-nao ary ireo parlementaire ndraiky président fokontaninao maloto aby reo magnova toetsaigny karaha anao koa. Un président république karaha iny kabaro andeha ataonao. Un président de la république vahoaka fa mikilefitra fa resy amin'ny fiaignana, iny volagna andeha ataonao de mihevitra anao fa vahoaka ho tia anao, fa ela tsy natiavan'ny vahoaka anao sy ny mpiara-dia aminao. Mba ambarako ny Rajoelina en tant que anao président boka anao lohany, anao hoaniko niany. Jusque amy taolan-traoko anao hoaniko. Za tsy nirahin'olo, boko efa volaniko aminao matetiky ary volaniko aminareo amy gouvernement ao. Za tsisy antoko politiky mahavita mitariky za na magnirika za Madagasikara. Indrindra eto an-tanindrazana. Fa za zana-bahoaka, za niboaka baka tamy vahoaka, marary vahoaka marary za, miaro vahoaka ny Malagasy za, za tsisy arme, za tsisy fitaovagna mais quand même marary ndreo marary za. Aleoko miara-dia amy vahoaka, tsy karazany diaradia amy malfaiteur, les assassins. Nareo anie mpamono olo e, fa hitan'izao tontolo zao anie zegny. Mazava ny zavatra nambaran'ny gazety Tchad Indépendant anie. On le sait que votre président Andry Rajoelina, c'est un dictateur. Agny gazety zay miparitaka eran'izao tontolo zao. Vous êtes des dictateurs. Tsy mahalala tsy teny vahoaka anao zalahy. Tsy tsapan'ny jehibenao io fa vahoaka fa tofoko anareo TGV, Orange tsy haiko n'ino reto. Noho ny fitiavan-tegna ingahy Mamy Ravatomanga dia tsy sakinao ny vola. Tsy sakin'i Ntsay Christian ny vola. Fôtony ino? Mamy Ravatomanga mamelogno anareo. Tsy Mamy Ravatomanga mamelogno vahoaka fa fahorian'ny vahoaka mianjady ataonareo amin'ny vahoaka hitan'izao tontolo izao. Magnampy ny vahoaka malagasy izao tontolo izao dia poretinareo, bloquenareo ny fanagnan'izao tontolo izao andeha amin'ny vahoaka, tsy avy amin'ny vahoaka e! Ataonareo velon-tegna. Fanampiana andeha amin'ny vahoaka. Ry mpitondra, tsy Antananarivo zaraiky Madagasikara. Ry mpitondra, kapitaly Tananarivo fa tsy Antananarivo zaraiky ny Madagasikara. Zegny avianay mivolagna eto ry vahoaka malagasy tongava saigna anareo. Biafa amizay eky masonareo, jerinareo, sofininareo fa nibaribary eky raha nasitriky Rangoela io. Fa tsy tian'ity fitondragna ty tsika koa ty. Ataon'ny fitondragna ty fanongagna araka ny hiran'i Zandry Wawa hoe manonga l'escalier atsika koa ty fa basy eky zay nefa mitsangana atsika jiaby. Aza miambigny leader, aza miambigny aho folany ray ano tsy haiko azovy, mitsangana atsika jiaby. 30 tapitrisa atsika, 30 millions population ny Madagascar. Mitsangana miaraka atsika jiaby. Managna toe-tsaigny madio anao Rajoela sy ny forongony. Ataonao sorona ny vahoaka. Managna toe-tsaigny madio anao Rajoela sy ny forongony. Alafonao tanindrazana. Zegny toe-tsaigny madio. Zegny toe-tsaigny mampandroso. Koa ny fandafoasana tanindrazana nampandroso. Donc la France nandroso lavitra mandritra Etats-Unis na Chine na Japon na Australie. Fotony la France manana nosy madinidiniky maro. Les Dom-Tom mbola lafon'ny la France reo mpagnarivo. Reo nandroso. Fa ny ela anagnandreo tsy alafondreo tsy atakalondreo ary tsy amiandreo olo. Fa ninao Rajoelina sy ny forongony, ninao ry mpitondra fanjakagna Madagascar alafonareo anaovanareo business tanindrazagnan'olo, anaovanareo business mianakavy. Lovan'olo. Anaovanareo business mianakavy. Fasan-drazanan'olo. Zegny no atao hoe toe-tsaigny aminao Rajoel. Ambaranao dignan'ny vahoaka malagasy raha nataonao. Tsendriky nisy raha nanjary nataonao Rajoelina rangoanao nitondra ziska niany a Madagascar. Tsendriky. Ty ezaka agnano anao fa tsy avy agny. Nino antony? Alahelon-drazagna mamango anareo. Alahelon-drazagna mamango kibenareo fitondragna ty. Avy anareo voan'ny sakodim-panigny eo. Karaha olo mamono toaka mihodikodigny ho azy eo. Parce que nareo mamono vôla, mamono business fa nareo tsy mamono fitondragna eky fa nareo mamono vôla, mamono business mianakavy. Ya. La France tsy adala zany Rasim ke andeha andafo nosy madinidinika anagnandreo io. Anareo mandafo tanindrazana, andeha alefanareo ia vahoaka amin'ny nosy aby reo. Dadilahy be ndreo ny eto eo e! Olobe ndreo ny eto eo e! Tsy nandafo tsy nanakalo fa nareo niany navy handafo hanakalo, zegny toetsaigny mety aminao Rajoel. Fôtony moasinareo mitady lio, moasinareo mitady fitaovagna amin'olombelogno, de poretinareo vonenareo vahoaka atao takalon'aina, toetsaigny zegny aminao Rajoel ô! Iraka anao ary iraka an'olo irahinao mandeha amin'ny madiniky mamono ny vahoaka, baikonao, baikon'i Ravatomanga, baikon'i Ntsay Christian. Miala tsiny aminao. Anao zio fitondragnanareo ty karaha serviette nindesegna mamoatra igny madio fa maloto. Tsy haiko azonao dikany raha volaniko zegny, anao mivolagna anao président république, anao koa mahay fitenim-paritra, hainao dikan'izegny, anareo fitondragna ty, anareo miseky madio fa raha anareo haigny maloto, serviette-nareo zegny. Ndeha mpanjanantany fo. Firy taogno reo nanjanaka tamintsika teto? Reo tsy nandafy tanàna, reo tsy nandafy nosy, reo tsy nikitiky ndre araiky tamindreo nosy aby reo. Taloha mpanjaka mpanjanantanin'azy efa nisy teto ry portugais, ry arabo sy ny namany, reo tsy nandrava, reo tsy nangala. Karakory zao za? Fa nambelandreo comme il était. Razagna gasy, oloben-drazagna, taranaka nifandimby tamin'ny tanànareo tsy nandafo tsy nanakalo. Wala tsy nizara. Zegny ny atao hoe toetsaigny mendriky misy fa tsy toetsaignin'olo andesinao aby reo. Rajoelina Andry Nirina. Vahoaka anie tsy bado. Maro amin'ireo vahoaka ireo anie mianatra mahay raha plus que anao e. Za fa matetiky mivolagna eto, anareo agnatin'ny fitondragna io, manomboka amin'ny bureau fokontany jusqu'aminao président mitariky ireo io, Vitsy aminareo ny manam-pahaizana. Fa olona voavidy pesos jiaby nareo. Ary ny ankamaroanareo mivanga diplôme. Miala tsiny, ankamaroanareo mivanga diplôme. Fa nareo jiaby ankamaroanareo bado. Voavidy pesos. Afody vavan'ny pesos. Ke za amy placenao, zao tontolo zao, Journal d'Afrique sasantsasany fa magnaboaka fa Andry Nirina Rajoelina, président république ny Madagascar dia dictateur! Mibaribary journal zay mandehandeha agny. Zay nefa nivolagna taminareo, zay miaraka miasa amy mpagnano gazety iraisam-pirenena. Anao koa olo misy fagnahy misy jery. Ary hoe rangatany aminao. Na anao magnitraha démission anao mialà, na apitraha fédéral. Tsy sakinao baka zegny. Tsy sakinao hagnano zegny. Anao sady tsy hi-démissionne tsy hagnano fédéral. Fôtony ino folaka sotro anao koa ndeha hagnano zegny. Dikidikavinao lalàgna. Kômandin'i Mamy Ravatomanga anao mifody vava. Fotony ino? Anao tsisy fierté Rajoely, anao tsy managna azon-damosiny Rajoely, reto mpiara-dia aminao reto noho reo sady tianao no tia solelaka, parce que reo tsisy velon-tegna, reo koa niala eo. Ankasitrahin-dreo tian-dreo zay raha ataonao. Mamono vahoaka anareo, ravoravo reo. Mandafo tanindrazagna anareo, ravoravo reo parce que 50-50 raha azonareo bakao. Heureusement boka mpanjakan'i Ambilobe tsy nahazo. Tonga saigny ao tsy mandry aligny tsy mandry matsagna mandiniky hoe vangy kibay nataonareo izy. Toe-tsaigninao, toe-tsaigny mpiaraka aminao, toe-tsaigny amindreo olo gouvernement sy ny parlementaire roy ary reo bureau fokontany tintindrenareo gauche à droite reo amboara. Fa zao izy ry vahoaka malagasy. Aza ikenareo tanindrazantsika jiaby na lafolafondreo regny, mitsangagna miaraka atsika jiaby. Fa aza hoe ka reo nosy mitsio ambela raiky non. Madagascar araiky fo eran'izao tontolo izao. Malagasy araiky fo eran'izao tontolo izao. Miaro atsika. Marary nosy mitsio, marary atsika jiaby côtier. Marary sakatia, marary atsika jiaby côtier. Fa eto tsisy nosy alafo zegny. Zay nefa ny volony, avia ba! Avia! Ndao asaivo mandeha magnano construction volahinareo zegny reo arabo nivanga nosy aby reo ba! Eto atsika mifampitany. Avia! Atsika mivolagna zao, boaboako aminareo amy mur anakahy ao gazety. Aza ambela atsika manokagna ny havantsika. Anosy mitsio parce que nanonga am tribunal rô zio. Hiady ny tany rô am tribunal. Aza ambelatsika manokagna rô havantsika reo. Hotrôgnitsika rô, ampiantsika rô, iarahantsika mibata fahoriagna mahazo rô. Bôbôko aminareo amin'ny mur anakahy ao baka io gazety zay. Ary gazety io fa nalefako amindreo namagna mpagnano gazety agny ivelany. Sud Info, Tchad Indépendant, RFI, sy ny sisa tsy voatanisa eto. Le Monde jiaby fa nifasa fa nandifasako io copie-n'ny gazety mivolagna raha io. Rajoelina sy ny fitondrasinao. Anareo anie tsy fahaizanareo mitondra ndraiky tsy fahaizanareo mitantagna mahavy Madagasikara ravagna karaha io. Mahavy vahoaka malagasy manginy. Fa mbo avy andrandreo mifoha. Mahogo izy manta igny mbo eo nareo mahatsiaro katakata masaka ankitiny malemy. Fa tara. Firy milliards et des milliards et des milliards fagnampiana ho an'ny vahoaka malagasy. Tsy ho an'ny vahoaka Antananarivo hoe fa fagnampiana ho an'ny vahoaka malagasy na avy à Madagasikara ke na avy amin'ny vahoaka côtier. Tsisy. Za tsy mivolagna, za tsy tia vahoaka Antananarivo. Tananarivo capitalin'i Madagasikara. Donc Madagasikara antsika jiaby. Atsika tsy mijaly fa tsika sahirana fa noho ny reto malfaiteur assassin reto atsika mpijaliandreo. Atsika raha amizay anie tsy ary nijaly. 10 taogno mahery Ratsiraka nitondra. Izy tsy ary nagnapoetsiky vahoaka Madagasikara io. Izy tsy ary nanamonamotry olo tsisy dikany. Izy tsy ary nanigadra olo en prison tsisy dikany. Ary izy tsy ary namono olo en prison koa tsy anareo mpitondra zao ty. Vous êtes des assassins. Adignanao Rajoely volagna nataonao taminanao nandeha nitokana. Tribonaly Tavaradrano tsy haiko Tatsimondrano tsy haiko Andrefandrano tsy haiko Antignanandrano Tantananarivo ino volagna nataonao tamin'ny minisitry ny fitsarana apodiko aminao haiko par cœur. Mitodika aminao za minisitry ny fitsarana ahoana? Raisina andraikitrinao ary ataova ny asanao. Efa hainay jiaby ho anao les grands réseaux mpandrava tanin'ny vahoaka, mpangala fanagnam-bahoaka. Ny hainareo kena ino tsy samborinareo ny any. Ny hainao rango anao nivolagna tamizigny kena ino tsy samborinareo. Olo tokony samboriny voalohany anao Rajoelina parce que anao agnisan'ny mpandafy tanindrazana sy ny fianakavianao. Nagnino tsy sakinareo sambory Mamy Ravatomanga mpandrava aminay avaratra agny, dahalonay avaratra agny baka igny, Remina re Ramenabila-nay avaratra agny baka Mamy Ravatomanga. Nagnino tsy sakinao sambory? Nagnino tsy sakin'ny ministre ny fitsaragna sambory Leong aminay Ambaribe ao? Io no tegna fahavalonay Ambaribe Leong Mipalimbitsy. Zegny nialanao baka Tamatave baka Antignana tagny nandeha aminay Ambaribe io andeha agnabotry zay vahoakan'i Ambaribe Leong topin'ny Palimbitsy. Miala tsiny aminao frère a. Teny mbola tsy mafy raha nahazo anao, za tsy mi-menace anao fa haiko anao anao mialà ao. Fa Ambario be io koa nipoatra, tsy hitanao lalagna mody Antignana. Na Tamatave zegny na Sava. Fôtony anao iraka biby masiaka an'ingahy Ravatomanga Ambario be io, mandrava tanin'olo jiaby. Mandrava fanagnana an'olo jiaby. Miala tsiny aminao frère. Mbola tsy nikivolagna raha maro momba anao zaho fa za misy dossier raiky ambesako ndraiky sary amy raha ataonao Ambario be ao. Mbô boakako eto. Mbô avy aminao za. Leong. Na ino tsy sakinao samborigny zay minisitry ny fitsaragna. Sambora gadra. Fa tsy ny vahoaka mivolagna ny marigny mitaky ny marigny andeha gadragadrainareo ataonareo karaha olo mandeha la guerre tsisy mitory amy tribunal fa migadra bory asa atao zegny vahoaka toetsaignareo zegny ovà aboà gadra politique apitraha federaly atsika vahoaka tsisy raha tadiavitsika zao atsika kazakadalaindreo eky zao reo ndray hitety faritany andizatsika reo ndray hitety nino andizatsika ialà Velon-tegnanareo taova. Ce sont des hypocrites reto mpitondra reto. Anao mirehareha fa anao zao président ny SADC, zegny olo hitoro amy SADC hoe aminao mandalo, tsy voatery. Aza ambanenao vahoaka malagasy fa zay lalàgna ary zay mahay raha mikasiky SADC io. Anao tsy voatery andalo aminao fitoriagna mandeha amy SADC. Madagascar membre ny SADC donc normal sendra anao am fitondragna zo io tombe aminao hoe latoro mandeha par latoro fitondragna SADC fa tsy anao latoronao mipetraka io fa tsy anao ny mandidy manapaka raha avy am SADC ao aza ankadalaigna vahoaka Rajoelina. Président tournant anao. Hainao dikan'izegny? Président tournant. Tournant zao io. Fitondragna SADC io mandeha par la tour. Fa io tsy mandeha par votant. Tsy voategny. Aza kadalaigna vahoaka. Rango anareo nitondra anie 2009 coup d'etat nataonareo Rajoelina. Zay côté efa nitadiavinareo. Zay côté efa nataonareo filam-baniny. Fa tohiza fo ndraiky. Razagna anakahy tsy razagna anareo, razagna vahoaka tsy razagna an'olo jiaby. Samy amy razany vahoaka malagasy. 20 managnambiny foko atsika fa ny 18 fo ni-declarer-gna. Samy misy razagna reo jiaby reo ary razagna an'olo jiaby reo malahelo amy raha ataonareo. N'ino raha tsy nandalo taminay vahoaka andrefan'i Majunga? Ino raha tsy nandalo taminay vahoaka faritra avaratra na Diana na Sava? Ino raha tsy nandalo tamin'ny faritra antsinanana sy amin'ny faritry atsimo andrefana? Nirodorodo nitsangana rodobe karaha nataonao t'Antananarivo igny anao? Non, tsy nataonao. Nefa nisy fagnampiagna maro baka ivelany hoe agnampiagna vahoaka malagasy, tsy nahavitany vahoaka malagasy. Nigijy anareo tao samby anareo. Eto baka misy feo namagna araiky zay agnambara baka io. Tam 2020 covid 19 izy nagnano fandaharagna manokagna tam télévision am rahavavy zay nivolagna nefa ny olo aminareo ao olo aminareo amin'ny orange ao olo mivolagna io alefako baka eo bande sonore zay anareo fitondragna io tsy tia zay côté indrindra fa zay avaratra agny mibaribary raha zegny izy nivolagna. Niany za magnamafy volagna anazy hoe ha! Rangoela io manao tsy tonga saigny zandry lahy. Niany izy nahazo place tsara nangigny tsy fa tam 2020 io izy mba wawawa. Fôtony niany izy nahazo place nangigny tsy mivolagna. Raha nahazo vahoakan'Ambilobe. Vary fagnampiagna andeha amiagna vahoaka na vitambilobe na lafonareo ary na lafonareo am vahoaka fa traboina zegny managna toetsaigna anao Rajoela sy mpitondra miaraka aminao soit disant premier ministre anao mivolagna fa izy baka Ambilobe vahoakan Ambilobe miagna don alafo don tsy fa lafo ndre don fo tsy magnefa ladoany Pourquoi don ndeha amiagna vahoaka lafonareo navy Ambilobe? Miala tsiny aminao Rajoelina. Noho ny raha ataonao, mazava ho azy ny mpiara-dia aminao reto, ny na ny mpinono na ny mpisolelaka reto, magnano koa amin'ny vahoaka madiniky. Taretry tsy mandeha reko koa tsisy fandraitra ambarako anao Rajoelina. Ry vahoaka malagasy. Misy volagna ray aman-dreny zay paix à son âme taminay t'Anosy be teo. Matetiky volagna io ataony izy koa izy fa hikabaro. Matetiky volagna io ampodimpodiny agnatin'izy mikabaro. Za koa hivolagna volagna ty olony Ampariho be mahay ray aman-dreny ty paix à son âme za. 50 vanio izy. Zato babaky. Olobe nagnano volagna zegny. Ndre a Toliara, ndre a Fianarantsoa, ndre ia ndre ia izy koa izy fa hikabary, io tsy maintsy agnatin'ny kabarinazy hoe 50 vanio, 100 babaky. Ny tiako volagniny, ry vahoaka malagasy, araiky fô tsika io. Na Antandroy anao, na Antimoro anao, na Sakalava anao, na Menakely anao, na Menabe, olo araiky fô tsika io. Miaraka mitsangana tsika amy fotoagna zao volaniko aminareo, handeha tribonalin'ny fitoriagna nataon'ny vahoaka ny Nosy Mitrio, ampiantsika vahoaka namagna antsika Madagasikara antsika aby reo, fa eto tsisy tanindrazagna lafonareo zegny, mikiti- zay nefa miambigny, mikitia sakatia bôka nareo ahitanareo izy, zay zao fa nitory. Ary ho ampanongainay amin'ny fitoriagna iraisam-pirenena raha nataonareo Nosy Mitrio io, za zanaka varotra mivolagna zegny. Zay zao hitandregny ny raha andeha ambaran'ny fitsaragna, fitoriagna nataon'ny vahoaka reto mikasiky Nosy Mitrio. Atsika vahoaka mila mitsangagna jiaby fa tsy vahoaka Nosy Mitrio fo. Tsara Nosy Mitrio lazantsika vahoaka lazantsika Madagascar fa tsy olom-bitsy andeha hagnano Dracula hikiritry liony razagna antsika milevy eo non tsy possible zegny ke eto. Aleo hiaratsika mitandregny ary be afa tsara be sofinao Monsieur le premier ministre Rajoelina Mamy Ravatomanga sy ny mpiara-dia aminareo fa olona reo tao volaniko nagnano volagna ty tam 2020 tam raharahany covid 19 iaratsika mitandregny. Tsy mitovy ny fanampiana azony any amin'ny faritany sy ny eto Antananarivo, indrindra any amin'ny distrikan'i Sambava misy za. Mety manerana district maro be eto Madagasikara. Manome fanampiana antsika ny mpamatsy vola iraisam-pirenena. Raha tsy diso za efa mitotaly any amin'ny 476 tapitrisa dolara ny vola azon'i Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ny farany teo nisy 75 tapitrisa dolara mandeha amin'ny kitapom-bolam-panjakana. Manome ilay mpamatsy vola Njaka dia hoe ity ho an'ny vahoaka malagasy satria tratra ny fahasahiranana amin'ny fiparitahany aretina coronavirus ity. Somary manetry ny sain'ny tompon'andraikitra kosa za. Gaga za tonga eto Antananarivo eto. Misy ny tosika fameno, misy ny vatsy tsinjo tsy mahazo izay any amin'ny faritany. Nefa mba victime-n'ny coronavirus. Ohatra, tapaka ny fifamoivoizana. Tsy afaka mandeha mividy entana aty anie ny mpivarotra aty aminay. Nefa miakatra aty izy miventy entana Behoririka dia iny amin'izay no halafony any Jirama, hofantrano, fianaran-janany, sy ny sisa. Misy école privée be dia be ny any aminay, tsy afaka nianatra, nefa tsy mahazo fanampiana. Tonga eto Antananarivo za, nanomboka tany amin'ny mois d'avril misy ny fizarana vatsy eto. Mizara vary, menaka, sy ny sisa, tsaramaso, savony, tsy indray mandeha, alefa tamin'ny voalohany, vatsy tsinjo, tosika, dia mbola nampiana indray hoe fameno, misy hatramin'ny vola mihitsy aza alefa parrain vola, 100 000 ariary na 500 000 francs, tsy hitanay regny namako Njaka, tsy hitanay any amin'ny faritany regny, mampalahelo, le mpamatsy vola manome ny vola fanampiana ho an'ny Malagasy jiaby, ny mahazo tombotsoa ambony Tananarivo. Mba mpametra-panontoniana ihany. Raha ohatra nametraka izay fanontoniana izay tsy lafiny fahasalamana no entiko fa eo amin'ny lafiny fanampiana dia mametraka fanontoniana ve hoe sa zay tsy nahazo anjara tamin'ny vola nomen'iny mpamatsy vola iraisam-pirenena iny? Sa zay tsy Malagasy? Le vola nomen'ny mpamatsy vola ho an'ny Malagasy. Niniana izy Antananarivo. Tsy miresaka foko na adim-poko zany namako Njaka, solombavambaokan'i Madagasikara za, mba misolo tena. Efa tsy hiteny ny namako. Dia zao koa hiteny raha tsy za. Tsy sambava ihany anie ny victime njy fa partout à Madagascar. Efa tsy miteny ny namako. Oviana mba tonga aminay any zany. Ho tapitra ty fihibohana ty. Aotra zay tsy malagasy tokony teneny e. Anareo am faritany Antsiranana anie agny Egypte anareo de mandeha agny Le Caire zay. Anareo Majunga anie agny Mozambique anareo de makagny izy. Fa ny tsapanay zay malagasy eto am Madagascar anakiray tsy mivaky atsika jiaby. Mizara fanampiana tsy mahazo agny amin'ny faritany. Ary tsy mba hitako ny solombavambahoaka mba miteny loatra momba izay. Za aloha hiteny e, satria Malagasy araika antsika jiaby. Za tsy miady ny anjaran'i Tananarivo fa mba omeo zahay. Sa zay tsy Malagasy? Tsy sitraponay nipetraka amin'ny toerana reo fa Andriamanitra no nametraka zay agny. Tonga eto za maha député de Madagascar za. Ny olom-boatendry, ny pat, nanendry azy ny patron-ny. Fa ny olom-boafidy, ny vahoaka nifidy izy ny patron. Ary mba tokony miteny ny député retraretra amin'ny tany misy lavania. Ary tokony miteny ny député de Madagascar rehetra azafady amin'ny olana mahazo ny vahoaka any amin'ny faritra misy izy. Tsy. Mazava volagna io. Olonareo volaniko tam 2020. Za koa tsy diso tam mois de septembre fandaharagna io. 9 septembre 2020. Fandaharagna manoka tam TV plus zegny mpitondra fandaharagna tamizegny zandry lahinjaka. Miala tsigny camarade journaliste ny TV plus nivolagna agnaragnanao. Ndraiky niany, eritreretina 2020, 2025 atsika niany Rajoelina. Mbola baribarinareo raha zegny. De mivolagna anao hoe tokony ovagna ny toetsaigny, anareo magnova toetsaigny fa baka aminareo fitondranareo mampisahobahoba Madagascar, mampikorontagna an'i Madagascar, mampisahobahoba ny saim-bahoaka fa tsy ny vahoaka misahobahoba mampikilefiky Madagascar. Koa vahoaka fo Madagascar tsy nandeha la queue dans le monde. Koa vahoaka fo Madagascar tsy navy am place nagnampitranareo izy io. Koa vahoaka fo tsisy vahoaka nandafo tanindrazagna ankoatry anareo. Ampidianan'ny vahoaka tanànan'ny vahoaka. Anareo koa ty andafo. Alafoasa Ambatobe aminao ry. Alafoasa ry. Aia. Mantasoa. Nagnino tsy alafonao? Atrisiva. Itasy. Alafoasa Anosy. Fa tsy tanin'ny vahoaka andeha lafinao. Tsy tanindrazan'ny vahoaka andeha fongorinareo ziska amin'ny fasan-drazanandreo. Andeha ataonareo velon-tegna. Miala tsiny aminao Rajoelina. Nikoragna anao momba ny fifidianana ta Union commission Union africain Rajoelina ô! Vahoaka gasy tsy bado. Ary vahoaka afrikana sy ny mpitondra afrikana jiaby miaraka aminareo ao io tsy adala. Ny hitam-poko ny hitam-pirenena raha nataon'ingahy Richard Popman tamin'izy minisitry fitantanam-bola. Nandeha ia ziska niany volan'ny covid 19. Nandeha ia ziska niany 70 ambulance baka tamin'ny japonais tsy hita. Quatre quatre ambulance namian'ny japonais tsy hita. Koa tsaroantsika vahoaka malagasy nataoko autocollant couleur orange ambulance tsy haiko magnino Andry Rajoelina nisaorasaotra tamin'ireo aby raha aby zegny tsy hitany ihany autocollant boka napetaka amin'igny fa tsara peinture. 70 ro iny ambaranao adignako Rajoelina. Za mampatsiaro vahoaka malagasy parce que za miaraka am vahoaka. Ampizahako anao, ampahezako anareo agnatin'ny fitondragna ty, za tsy voavidinareo vola. Abôkeo nareo k'aza mandany crédit na mega nareo andikaiky za ke hoe anao omena izy hoe za tsy mila. Lovako baka am babako mahampy za, lovako baka am reniko mahampy za. Zanako reo tsisy bebe ndry zanako zafiko reo. Fa tsy vola 1 milliard andeha amadiako ry havana malagasy karaha za. Tsy possible, tsy nikiteraka olo avitiavanga za. Zagnahary mamody vavanakahy fa tsy olombelogno. Ankoatran'i Zagnahary donc voriky. Mazava igny volagna rahalahy igny fa niany izy nahazo place nahagaga za tsy sakiny magnapody volagna igny parce que fa mahazo pesos be bôkeo fa tsara place. Ry vahoaka malagasy, miaraka mitsangana atsika, tsisy mipody afara eto, sasany baka mivolaza la tsao ndraiky hagnano karaha havanareo igny, zay tsy mipody afara, miaraka maty am Palestine ny aty, mandroso Madagascar ny tsika jiaby, potehin'ireto tsy mataho-tody reto Madagascar atsika jiaby, fa zay tsy magnary anareo vahoaka, ary zay tsy hitondra anareo amy lalagna ratsy amy fitondran'ity mpitondra reto, federe, federaly, zegny raha angatahantsika, atsika tsy mety kajo, boko atsika tsy ho kajo, hitaky zegny atsika amy faritany. Dimy atsika faritany Antananarivo reo maro amindreo koa anie mahatsapa mijaly e, maro amindreo koa anie mahatsapa sahiragny ary maro amindreo fa miaraka amitsika. Zao tontolo zao afa miaraka aminay ary dikan'izay koa fa miaraka aminay miaraka amitsika, atsika fa tsisy tokony raha vozoantsika eky. Normal Rajoelina, izy koa ingahy Richard Popman, tsisy afrikana nifidy izy. Ndre nareo, anao karaha mivola hoe anao zao président sadec, nagnino tsy voabaikonao olona sadec nifidy izy? Tsy 17 koa nanareo tao e. Nagnino tsy naboakanao maha président sadec marigny fa fidiananareo Richard le Popman? Rango 20 ndraiky ro 7 ndraiky ro 5. Dikan'izegny anao tsisy pouvoir amy sadec. Président tournant zegny placenao amy sadec fa tsy président votant. Anao tsy nifidigna, aza kadalegna vahoaka. Toron'i Madagasikara zao mitondra sadec noho ny anao amy fitondragna an'i Madagasikara anao napetraka eo fa anao tsy président nifidigna tamy sadec. Aza kadalegna aza aza atao bado vahoaka. Abaka io koa sakinao Rajoelina Andry Nirina. Anao mivola fa anao leader politique en Afrique. Aboà vahoaka. Mba ino trophée nahazonao tamin'ny Union africain? Ino trophée nahazonao tamin'ny Nations Unies? Ino trophée nahazonao tamin'ny Etats-Unis na Allemagne tsy haiko, Australie, Asie jiaby? Trophée azonao anie trophée baka amin'ny arabo e. Parce que anao mandafo tanindrazagna amindreo amendreo trophée bobobobo maha jiaby reo. Be amizay lohanao karaha tsy rebiky migigo miala tsiny aminao président. Za tsy fier koa amy placenao ke trophée amena arabo za. Non. Tsy arabo tsy tiako, za mitia arabo. Za managna namagna arabo maro. Ary mahay quelques uns volagna arabo. Noho za miserasera amin'ny arabo. Fa za tsy vidiny arabo amy trophée ke andafy tanindrazagna karaha anao. Jamais de la vie. Jamais de la vie. Anao mandafy tanindrazagna Rajoelina. Zao tontolo zao fa mahay anao dictateur. Ke amaragnako izy ry vahoaka malagasy, atsika k'aza magneky menacendreo. Eto za de miara ory miaraka malahelo amin'ny agnaran'ny fikambananay eto amin'ny live amin'ny maha zoky be za, za nampitondrasindreo volagna hoe ampitamy fianakaviagna ny ranabavy lavitry ny ady noho ny hetraketraka ny sasany. Anabavintsika ben'ny tanàna, mbola tsy nandray asan'any izy fa mbola saboady izy dia efa novonoina. Zany ve misy fandriampahalemana? Zany ve milamina Madagasikara? Tsy mamoa fotany mandry za. Miaraka ory aminareo fianakaviagna ny lasa ze fikambanam-be ny live eto. Ary soloiko tegna ny vahoaka malagasy jiaby ny fiaragna mihory ze. Mandeha an-tany mintsiminitsy misy anao anao ranabavy zandry vavy. Atsika nefany koa mizaha mandiniky. Nde président fokontany misy garde. Ny député, ny sénateur, ny ministre, ny premier ministre Ravatomanga Andry Rajoelina misy garde. Normal reo mivolagna hoe milamigny ny fitondragna, milamigny ny toetra tany à Madagascar parce que reo misy garde. Ministre sy ny premier ministre ry Ravatomanga sy Rajoel zany baka tsy ambanin'ny 10 garde-ndreo normaly. Tsisy miaro ny vahoaka. Normaly. Misy mamono ny vahoaka. Mpitondra Madagascar ovà toetsaigninareo fa aza ahilika amin'ny hafa ny tsy fahaizanareo mitondra. Aza ahilika amin'ny hafa ny haratsian-tsaigninareo mpitondra. Apitraha federaly. Zay nefa tsisy raha tadiaviny aminareo. Federaly apitraha. Sinon nareo mialà. Coup d'etat nataonareo tam 2009, toetsaigny ve zany? Ny any anareo mahay mivolagna hoe ambilà izy miasa dimy taogno koa mifampitsara. Tam Ravalomanana nitondra, napetraka anareo dimy taogno izy nankefasana any? Tsy napetraka anareo. Nitorogniny taminareo fa izy zao ny eo tsy nitorogniny taminareo. Za tsy tim, za tsy pacifique, za tsy firaisankina fa za vahoaka ho za. Tsy nambelanareo. Ino raha nataonareo? Nipotehinareo fiaignam-bahoaka tam 2009. Ndraiky niany tsy voaharigninareo amizay. Trosa mibaby trosa. Makorely avilio ny fiaignam-bahoaka ataonareo tagnatin'ny 10 tsy tampy taogno. Ampibabenareo trosa vahoaka malagasy. Hum. Ziska tamin'ny orinasa jiaby nitsangagna nisy nanagnan'i Madagasikara nipotehinareo. Zegny toe-tsaigny tsara. Ny any ndray lozina araiky tsy voatsangagnanareo. Ny any ndray tanora miasa fa tsisy. Normal ny zana-bahoaka mianatra na era mitady lalagna andeha an-dafy. Fotony reo fa haindreo fa fa tsisy avenir andreo ao Madagascar anareo koa mbola am fitondragna e. Tsisy avenir rô katita keliny amare rô ndra lekôly fô anao mivavaka hoe ahazo CEPC zay am zanako ty sa tsy ahazo, ahazo BEPC asidiko ty sa tsy ahazo, ahazo baccalauréat zoky lahy ty sa tsy ahazo, potiny potenareo tanteraka ny éducation nationale de ny zanakanareo alefanareo milebaleba ivelany, zegny toetsaigny. Vahoaka Malagasy, mila mitsangana tsika. Aza ambesagna zay efa zay ndraiky zay mivolagna fo eto. Abôkô zay vaovao azonay volagninay ambaranay eto tsy asitrikinay nareo vahoaka. Zay tsy tvm, zay tsy journaliste voavidy pesosika hoe hangigny. Zay raha azon'ny tagnanay bakagny anagnanay preuve anagnanay sary video tsy maintsy ambaranay nareo vahoaka. Zay solombavam-bahoaka. Zay tsy nifidiana, zay tsy nomena fa zay miaraka amin'ny vahoaka.